Faly miarahaba anao ny tokantrano manaraka ny météo. Isaky ny alatsinainy toy izao moa izany dia aroso anao ny mety ho firafitry ny toetr'androntsika mandritry ity herinandro ity. Ankoatran'ireo rivodoza roa misy amin'izao fotoana izao, ilay rivodoza Iman izay mihalefy tsikelikely tanteraka ny heriny ato atsimon'ny nosy rahavavy ato, ary koa ny ilay rivodoza Habana izay cyclone tropical moa izany izy tamin'ity androany ity, dia tsy misy aloha izany ny fiforonana ankoatran'ireo raha amin'ity herinandro ity. Fa ny talio na ny zone de convergence intertropicale no somary mbola mahazo vahana hatrany aloha izany ho any aty amin'ny tendrony avaratry ny nosy aty. Ny tsioka avy any andrefana na atsimo andrefana ihany koa, izany hoe mbola azo lazaina fa ao anatin'ny rivotra mafana tanteraka izany no mandrafitra ny toetr'andro indray raha ny aty amin'ny tanin'i Madagasikara aty izany ato anatin'ny 3 andro eo izay, fa manomboka any amin'ny faramparan'ny herinandro dia miverina mihamaina tsikelikely ny andro. Ny maripanantsika ihany koa dia manaraka an'izay, tsy dia misy fiovana firy izany aloha raha ny 3 andro ho avy, fa any amin'ny faramparan'ny herinandro, izany hoe ny any amin'ny zoma indray, dia manomboka miakatra tsikelikely ny aty amin'ny ampovoan-tany ny maripana ambony indrindra izany. Ny ambiny kosa tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny. Raha hidirantsika amin'ny antsipiriany ary ny toetr'androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy, fa ny rahampitso vao maraina aloha izany dia mandrahona ny andro raha ny aty amin'ny ampovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny nosy aty, izay arahina tandrifindrahona mety arahin-kotroka izay ho any aty amin'ny faritry ny Sava aty izany. Ny ambiny moa izany mandrahona mitsitokotoko sady mibaliaka moa ny masoandro any aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy aty. Raha ny ampitso tolakandro dia misy hatrany aloha izany ny tandrifindrahona ho an'ny ampovoan-tany izay somary mitsitokotoko hatrany izay tandrifindrahona izay ho an'ny faritry Vakinankaratra sy ny aty amin'ny atitany atsimo andrefana aty no tena misy an'izay izany. Mandrahona ny ambiny moa izany izay mety misy an'izay tandrifindrahona izay ny alina. Ny aty amin'ny tapany avaratra kosa arahin-kotroka hatrany ny orana izany amin'ny ankapobeny. Ny aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy moa izany dia maina tanteraka ny andro. Raha ny maripanantsika ho an'izay rahampitso izay hatrany dia eo amin'ny 15 ka hatramin'ny 19 raha ny ambany indrindra ho an'ny ampovoan-tany, ny ambony indrindra ho an'ny ampovoan-tany ihany dia eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 27 degré celsius eo ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso. Ny mafana indrindra hitantsika amin'ny aty tendrony atsimon'ny nosy aty, misy hatrany amin'ny 34 degré celsius ny maripana any amin'iny tapany atsimon'ny nosy iny. Ho an'ny andron'ny alarobia, ny tolakandro dia misy hatrany ny tandrifindrahona ho any aty amin'ny ampovoan-tany izay somary mitsitokotoko hatrany izay tandrifindrahona izay. Ny any amin'ny tendrony avaratry ny nosy mitohy hatrany ihany koa ny rotsak'orana tandrifindrahona mety arahin-kotroka. Ny aty amin'ny ilany andrefana maina hatrany ny andro izay mihitantratra aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy moa izany izay torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritry ny Vatovavy, Fitovinany sy ny aty amin'ny faritra atsinanana aty izany maimaina amin'izay andron'ny alarobia izay. Raha ny maripana vao vinavina ao anatin'izay dia tsy dia misy fiovana firy aloha izany raha ny aty amin'ny ampovoan-tany amin'ny ankapobeny, fa ny aty amin'ny tapany atsimo atsinanan'ny nosy kosa no misy fiakarana kely ny maripana ambony indrindra, miakatra hatrany amin'ny 32 degré celsius ny maripana any Taolagnaro any. Ny aty amin'ny tendrony atsimo kosa midina 1 degré celsius ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alarobia izay hatrany. Raha ny andron'ny alakamisy ary no hamaranantsika azy dia saika miitatra aty andrefandrefana kokoa izay rotsak'orana tandrifindrahona izay. Ho an'ny takariva moa izany no tena ahitana an'izay. Ny tapany avaratry ny nosy mijanona manorana hatrany izay mety arahin-kotroka. Ny ilany atsinanan'ny nosy no somary miverina maimaina, indrindra ny aty amin'ny faritra atsinanana ary koa ny aty amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy aty. Ny morontsiraka andrefana moa izany dia maina hatrany ny andro amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay alakamisy izay, misy fidinana kely ny maripana ambony indrindra ho any aty amin'ny ampovoan-tany aty izany, indrindra ny any Vakinankaratra any misy hatrany amin'ny 24 degré celsius, fa ny aty amin'ny tendrony atsimo no miverina miakatra kely indray izay hafanana izay, misy hatrany amin'ny 34 degré celsius. Ny aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy ihany koa dia misy fiakarana kely ny maripana ambony indrindra amin'izay andron'ny alakamisy izay hatrany izany. Izay ny météo antsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany veloma tompoko.